Hoe milaza hoe ny olona manana fahasembanana mbola tsy hitan'ny olona amin'izay hoe mitovy zo amin'ny olona rehetra, dia ohatran'ny hoe mbola atao eny anjorom-bala. Ny olona manana fahasembanana misy mbola mahamenatra ny fianakaviana misy azy ny mampiseho azy eny imason'ny olona. Ny olona manana fahasembanana mbola tsy misitraka ny zony, ohatra izao eny anivon'ny ministera maro samihafa na any anivon'ny sehatra misy azy e. Raha mandeha ny fakana mpiasa, mbola tsy dia tena betsaka ireo olona manana fahasembanana no mandeha tafiditra anatin'ireny recrutement ireny. Efa misy an, efa manomboka fa mbola tsy tena misy an'izany. Misy ohatra raha amin'ny ministera sasany, ohatra ny ministeran'ny mponina izao aminay ao, misy olona manana fahasembanana, ohatra olona jamba, ohatra olona marenina na moana ohatran'izany dia fa miasa ao ary efa ela ny asany zany, misy ohatran'izay. Fa reny zany mbola vitsy dia vitsy a, ka reny no anisan'ny hoe olana izay tsy mampisy an'izay, izay indrindra no nanaovana ity hoe plan national d'inclusion du handicap, efa mba hampiatiana an'ireo fahasembanana, satria fanentanana no natao betsaka zany, fandresen-dahatra an'ireo mpanapa-kevitra no natao betsaka mba haharesy lahatra an'ireo hoe aoka re raha hanao recrutement isika mba jerena koa ireny olona manana fahasembanana ireo, mahavita azy ireo, misy zavatra be dia be vitan'ireo fa tsy hoe isika matanjaka na maha normal raha azoko lazaina an'izay no manao ny asa rehetra fa olombelona tokony olombelona rehetra ireo.